Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy faha 29 ny volana desambra 2025 amin'ny enina ora maraina ka hatramin'ny talata faha 30 ny volana desambra amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana ho an'ny morontsirak'i Madagasikara na ny toetry ny andro any an-dranomasina izany fa toy izao ary ny toetry ny androntsika ao amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona misy tokotoko ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho folo ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa any amin'ny tendrony avaratra ny maraina ka ho folo kilaometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray ka hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro, Anoro tandrifindrahona vitsy ny maraina ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa manakaiky an'i Manoro ka ho folo ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora ary hitatra miandalana any avaratra izany manomboka ny atoandro. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray ka hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Manoro hatrany Taolanaro, Anoro Tandrivirahona ny alina ary ny maraina be fa ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora, hatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny faran'ny fe-potoana. An'onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy ka hatramin'ny roa metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona vitsy ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. An'onja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja hanodidina ny roa metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hatratra 40 kilaometatra isan'ora indraindray ny atoandro ary An'onja be ny ranomasina ka ny haavon'ny onja iray faingo dimy ka hatramin'ny roa metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Anorana tandrifindrahona mety harahi-kotroka any amin'ny tapany avaratra ary ho avy atsimo ny rivotra any atsimon'i Morondava ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho folo kilaometatra isan'ora. Mety hisy tafiotra indraindray any anaty kotroka, adino mpanonja ny ranomasina na an'onja be indraindray ary ny haavon'ny onja iray ka hatramin'ny iray faingo dimy metatra izay mety hahatratra roa metatra indraindray any anaty orana. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, Anorony tandrifindrahona mety iray kotroka ary ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho folo ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina, mety hisy tafiotra indraindray any anaty kotroka ary ny haavon'ny onja ho latsaky ny iray metatra amin'ny ankapobeny. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona misitokotoko ary ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra.